Ny arabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo. Kivy aho, fa tao tsy misy vokany ny asa fikelezanaina ataoko. Izay indray no lohatenin'ny video hoentina amintsika amin'ny ity anio ity. Asa rehefa nametraka an'izany fanontaniana izany ianao, fa ny tenako a dia vao nanomboka kelikely fotsiny nanomboka nitondra fikambanana no efa nametraka an'izany fanontaniana izany. Ary tamin'izany fotoana izany indrindra dia tena kivy a, satria betsaka ny ezaka izay ataonao nefa tondra indray fanakianana, ary indraindray koa aza mety ohatra ny tsapanao hoe tsy nandray akory ilay olona. Tsy hitanao izay vokatra ilay izy fa ohatrany hoe reraka teo fotsiny ianao. Dia tena tanatin'izay fakiviana izay indrindra no nampaherezan'ny Tompo ahy, satria efa nankiala mihitsy tamin'izay fotoana izay. Dia izao nanoalim-bavaka izay tao anatin'ny fikambanana io. Dia nijoro vavolombelona ireo ilay mpikambanareo. Fitsoana vavolombelona izay tsy nampozona mihitsy a, fa rehefa nifandimby nijoro vavolombelona teo ry zareo a, dia nisy nijoro aloha ny aminy hoe tato amin'ity fikambanana ity no nandraisako an'i Jesosy Tompo sy mpamonjy ny fiainako, ny sasany tato amin'ity fikambanana ity no mba tena nahaizako an'izany tena hoe mivavaka sy hoe mifankazatra amin'ny Tompo izany, ny vavaka imason'olona. Be dia be ny fijoroana vavolombelona izay nataony ny mpikambana teo, ary tao anatin'ny fijoroana vavolombelona io dia tena tsapako nangorakoraka mihitsy ny foko, nangano hano ny ranomasoko tamin'izay fotoana izay a, dia tena nifona tamin'ny Tompo hoe mifona aminao Andriamanitra, fa kay tena misy tokoa ny vokatra fa tsy hitako. Ary raha ny tena marina tsy hoe tsy hitako fa tsy nampahitana, satria ny tena marina tsy anany vokatra fa an'Andriamanitra. Araka ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Matio toko fasivy andiny fahavalo amby telopolo manao hoe mangata amin'ny Tompo ny vokatra, an'Andriamanitra ny vokatra lavana. Itsika dia mpiasa fotsiny ihany, ka raha ny tena marina tsy itsika ny tokony hisitraka ny vokatra fa Andriamanitra. Ary izany mihitsy ny antony mahatonga an'Andriamanitra tsy mampahitantsika azy. Indraindray koa mankotsika rehefa hitantsika ilay vokatra dia lasa mireharentsika, lasa mihebohebo sika, mihevitra ny tenantsika hoe itsika mihitsy ny tena nahavita zavatra. Ary indraindray koa mety mieritreritrika hoe fa betsaka izay vita izay, fa ataon'Andriamanitra tsy mahita vokatra mihitsy ianao amin'izay miezaka mandrakariva ao anatin'ilay izy. Saingy ny zavatra tokony hotadidintsika ravana dia ny hoe tena misy ny vokatra. Ny vo izay afafintsika dia tsisy iverimaina, tsisy miverimaina. Toy izy ny asa izany ndroany tena te ampahery antsika mpanabe, izay tena mikelaina fatratra manabe ny tanora sy ny ankizy, nefa tao ohatra ny tsy hitanao izay vokany, tena misy ny vokatra Tompoko. Ho antsika ray aman-dreny izay sahirana reraka mihitsy mananatra ny ankizy sy ny zanako an-tokantrano, nefa toa vao mainka maditra ilay zaza, mbola ho avy ny fotoana handraisany ny vokatra, handraisanao ny valiny izany, fa toizo aza ketraka mihitsy. Ndraindraintsika mety mivavaka ho an'olona dia tsotsy miova akory ilay olona, fa reraka tsika dia aha, tsy hitako izay vokatra ilay izy, fa dia nanao najanona ilay zavatra. Toizo na fitoriana filazantsara ampiasana, na fitoriana filazantsara any amin'ny réseaux sociaux, toizo fa izao amin'ny fotoana tsapozinao a, arak'ilay hiratsika. Izany hoe ny hiratsika any amin'ny firana FFPM fa enina sy telonjato manao hoe mamafaza vo ka aza mba hamalaina, fa tsy fantatrao, fa tsy fantatrao izay hovanina. Tsy fantatrao mihitsy fa dia anjaranao dia mamafy fotsiny, mamafy fotsiny. Ary rehefa mamafy tsika dia tadidio tsara fa nidika an'io mamafy io dia izao a, ozy ny tenin'Andriamanitra ny Jaona toko faefatra hoe mety misy ny sasany mamafy, ny iray mamafy fa ny iray kosa mijinja. Izany hoe tsy voatery ianao no hijinja ny zavatra izay nafafinao, fa mety ny hafa. Ny hafa no mety azo tombony amin'ilay afatra sy ilay fananarina izay nataonao. Teo anatrehanao izy ohatra ny hitanao tsy niova, fa rehefa tany an-tokantranony tany izy a, tany izy ny nandray an'ilay fananarana izay nentinao. Amin'izay fotoanaizay tsy midika akory hoe tsy naomby ianao, fa samy amin'ny anjarany, samy amin'ny torony. Fa dia izao toizo, fa ny fikelezanaina izay ataontsika dia tsy mba misy verimaina izany. Ary izany mahatonga ny tenin'Andriamanitra hampaherentsika hoe aza mba ketraka amin'ny fanaovantsoa isika, fa ao amin'ny fotoanandro no hijinjantsika raha tsy reraka isika. Dia mbola mafisin'ny Paoly rehefa nampahery ny kristiana tao Korinta izy manao hoe koa amin'izany rahalahy malalako, miorena tsara, aza miova, mahefa be mandrakariva amin'ny asan'ny Tompo, satria fantatrareo fa tsy foana tsy akory ny fikelezanareo aina ao amin'ny Tompo. Dia izay miasa ao amin'ny Tompo ravana, tsy misy miara-maina izany, tsy misy miasa maina izany, fa tena mahazo ny anjarany. Ary ny amaranako azy a, dia anisan'ny hira izay tena ankafiziko indrindra ao amin'ny firana FFPM, ny hira fahadimy sy telonjato. O miasasakaiza, Jesosy no herinao, na misy mafy aza izy tsy andao, dia matokitokoa fa Jesosy momba anao, ka izy vokatsoa ifalianao. Toy izy amin'ny andininy faefatra hoe fa rehefa tonga Jesosy Tompo ny asanao, amalosoa
ny mpiasany mandrakizay dori no ifalianao raha mpanompo tsara mahatoky re. Tena te hampahery antsika ry havana, toizo ny asa, toizo fa tsy miverina foana ny teny raha tsy natanteraka izay nanyrahana azy. Ho an'Andriamanitra rirany voninahitra. Amen.